Tonga soa daholo ny zanagasikara, mbola ao ve nareo? Vaovao mahakasika ny ilay hoe angata-bola amina ramose, angata-bola amin'ny ramose, tsy hitako mihitsy atao, inona ary izany no tokony atao? Ah! Mialohan'ny hanambadiana indrindra kalapiso kely a, mila manomana an'izany atao hoe fanambadiana, fahalalana momba fanambadiana izany indrindra. Miasa aloha voalohany indrindra. Efa tapitra tamin'ny andron'ny Baiboly, tapitra tamin'ny andron'ny faha-mpanjaka ny hoe vehivavy tsy miasa. Fa amin'izao vaninandrontsika izao tompoko dia miasa daholo ny vehivavy. Hafa ny vehivavy any amin'ny tany arabo, ny vehivavy amin'ny tany arabo ihany tsy miasa satria firenen-dry zareo firenena manam-bola, manan-karena ihany koa. Fa raha ny ankoatr'izay miasa daholo. Mba tsy hanambanian'ny lehilahy, mba tsy hanaratsian'ny lehilahy. Ary indrindra koa fa na io vary hohanin-dry io ara sakafo na ray sotro miditra amin'ny vavan-dry efa mahazo latsa, mahazo opa. Tonga fotoan-dry isam-bolana, hangata-bola any amin'ny lehilahy. Rofotra ny silipon-dry, hangata-bola any amin'ny lehilahy. Dia faly amin'izany moa ny lehilahy? Tsy faly izy. Mahazo latsa, manome vola ihany izy fa mahazo latsa izay vao mahazo ndry. Ka inona ary izany no tokony hatao hoe mieritreritra ilay hoe hangata-bola amin'ny lehilahy ry nefa sarotra be ilay mangataka aminazy. Omeo anaovy lisitra. Lehilahy manambady vehivavy manambady lazaiko fa tsy sipasipa. Sipasipa tsisy ilana an'izany. Raha maha mila vola ndry eo dada sy neny, mangata-bola amin'i dada sy neny, dada sy neny mividy zavatra ilain-dry fa tsy hoe mangata-bola any amin'ny sipa tsy azo atao. Fa ho an'ny renim-pianakaviana misy zavatra tsy mazava ao totokantrano, misy ilana anazy eto tokantrano, ataovy lisitra. Soraty daholo ny lisitry ny entana rehetra rehetra dia omena an-dramose ilay izy hoe ireto ny zavatra ilaintsika. Amin'izay izy mahita tsara hoe marina ve hoala ty e, mahita an'ilay izy daholo ve itony? Tonga dia any amin'ilay soratra lava be mankarary an-doha anazy dia aleo izy mividy ahitany tsara mihitsy hoe ohatry ny ahoana izany mikaoty vola ato an-trano izany. Vitsy mantsy ny lehilahy tsy mahita an'izay zavatra izay hoe vao omaly aho ko nanome vola kely an'ity dia ilay any sahady ve? Nefa dépense ato an-trano ato ange be dia be ihany koa e. Amin'ny ankapobeny ihany koa ndry rehefa angata-bola amin'ny lehilahy fadio ny miangoty na vady ary io eh. Oh chérie ô, tsisy vary ange ato e. Chérie ô, dia ahoana ilay jiro? Chérie ô, dia ahoana ilay rano? Valy valiny iny dia kala tsy sainte. Nareo ange te handany an'io jiro io e. Zay le ty bandy rangahy vao omaly koa ny bandy mbola tsisy vola dia tapaka be dia zao ndry dia angata-bola indray nareo. Mampime be tsy. Tsy izay no ataon-dry rehefa angata-bola amin'ny lehilahy ndry. Raha angata-bola amin'ny lehilahy ndry a, mipetraka eto akaikiny, mifanatrika ohatran'izao dia mipetraka eto akaikiny eto, afaka mipetraka eo amboniny ihany koa, na koa ohatra hoe matory anazy, atao karazana sexy izany ilay firesaka, dia jereo banjino ny mason'ny lehilahy. Rehefa mibanjina ny ramose ndry dia ho hitan-dry tsara fa ny lehilahy matahotra banjinina. Matahotra banjinina ny lehilahy dia eo amin'izay ndry manazava aminazy hoe izao lesy a, jirontsika an, tsy misy, miresaka matotra ndry a, fa tsy miangoty ohatran'ny zazakely. Any amin'ny manokatra fe anareo mivady, rehefa manokatra fe any mifampitolona any ambony fandriana, any ihany ndry vao manao feo miangoty. Fa raha resaka fiainan-tokantrano ao dia miresaka matotra toy ny vehivavy lehibe ndry miresaka aminazy, amin'izay mihaino an-dry ramose. Izao lesy a, jirontsika an, efa somary efa ho avy ny facture, noho izany mila jerentsika ilay izy. Ny rano efa somary efa ho avy ihany koa facture. Ny vidin'ny entana ihany koa, ireto avy ny zavatra misy dia ahoana, inona izany no tokony hataontsika. Miresaka am-pitiavana, am-pilaminana ohatran'izay no ataon-dry. Toy ny olon-dehibe dia mihaino an-dry ny lehilahy. Miresaka amin'ny lehilahy moa izany tsy dia lava be satria ny lehilahy ilay tsy tia an'izay ilay fampiresadresaka izay. Na izany na tsy izany, rehefa miresaka amin'ny lehilahy ndry, raha tian-dry hihaino an-dry ny lehilahy dia banjino ny voamaso be any amin'izay izy voraka. Dia izay. Miomàny ndry amin'ny asa mba tsy hanenenan-dry amin'ny fangatahana zavatra rehetra rehetra rehefa manambady. Ekena kely karama ndry, tsy misy olana izany fa hafa ihany ny vehivavy miasa. Mazotoa.